Ry havana malala, amin'ny tarehy mitsikitsiky no ahazoana mandray sy mihaona aminao indray. Manoloana ny Tenin'Andriamanitra omeny antsika, ho renesintsika, andraisantsika ny hafatra tsara ihany koa ny amin'izany mofon'aina izany ho amin'ity andro omen'ny Tompo antsika ity. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny famindram-po ary ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Kristy Jesoa Tompontsika. Amen. Alarobia 20 novambra 2024, ibanjinantsika ny lohateny manao hoe Hihaino ny toe-panaraka an'Andriamanitra. Andeha ry havana hidera sy hankalaza ny Tompo isika. Tsy misy tahaka Anao Tompo ô, amin'ireo andriamanitra, ary tsy misy tahaka ny asanao. Ny fihena rehetra nataonao ho avy hikohoko eo anatrehanao, Tompo ô, ka hanome voninahitra ny anaranao. Fa lehibe Ianao ka manao zava-mahagaga. Ianao irery ihany no Andriamanitra. Ampianaro lalanao aho, Jehovah ô, dia handeha amin'ny fahamarinanao aho. Ampiraiso ny foko hatahotra ny anaranao. Hidera Anao amin'ny foko rehetra aho, Andriamanitra Tompo ô. Hanome voninahitra ny anaranao mandrakizay aho. Fa lehibe ny famindram-ponao amiko, ary efa novonjenao ny fanahiko, tsy ho any amin'ny fiainan-tsy hita ambany indrindra. Amen. Andeha hivavaka isika. Ry Tompo Andriamanitra ary anay o, Andriamanitra Tsitoha Ianao, ka mitondra fahavelomana ho anay, satria mahay sy mahalala ny zavatra rehetra. Midera sy mankalaza ary mehy voninahitra sy anaranao masina izahay Tompo o. Mahatsiaro ny tenanay izahay fa tsy tanteraka noho ny fahamasinanao. Koa manatona ao am-panetren-tena. Mamindrà fo aminay ary memelà ny helokay noho ny avotra nentin'i Jesoa Kristy teo amin'ny hazo fijaliana ho anay. Tompo ô, hamaky sy hihaino mofon'aina izahay, dia tariho amin'ny Fananao Masina mba hamantaranay ny sitraponao. Aiza anie hiezaka hiaina ny toe-panaraka Anao Andriamanitra. Dia ampitomboy ny finoanay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy nanoratanay izany vavaka izany. Amen. Ny mofon'aina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia ho hitanao amin'ny bokin'i Isaia. Isaia toko faharoa amby efapolo, ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahefatra. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Indro ny mpanompoko izay tantanako. Dia ilay voafidy sady sitraky ny foko. Napetrako tao aminy ny fanahiko. Hamoaka fitsipika ho an'i Jentilisa izy. Tsy hiantsaantsa izy na hanandratra ny feony, na hanao izay handrenesana ny feony eny an-dalana. Tsy hotapahana ny volotara torotoro, ary tsy hovonoina lahan-jiro manetona. Hamoaka izany teny rariny tokoa izy. Tsy ho reraka na ho kivy izy, mandra-panoro ny rariny amin'ny tany, ary ny nosy hiandry ny lalàny. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanana avy amin'ilay Jesoa Kristy. Fiadanana Azy omeny izay rehetra manaraka Azy, izay mino Azy, izay mandray Azy ho Tompo sy Mpamonjy. Omeny anao koa. Ny hofonaina ho antsika anio ry havana vakina tamintsika teo, ny amin'ny mpanompon'Andriamanitra mpitondra famonjena ho an'Israely sy ny fihena rehetra, izany no nambara eto. Aseho eto ny tokony ho toetran'ny mpanompon'Andriamanitra. Inona avy izany ry havana? Manery tena. Izany ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo. Faminaniana ny amin'i Kyrosy faharoa izay mpanjaka nanafaka ny vahoaka jiosy tamin'ny fahababoana ity. Nefa ihany koa faminaniana ny amin'ny Mesia hanafaka ny vahoaka amin'ny fanandevozan'ny fahotana dia Jesoa Kristy. Ny toetran'ireo mpanjaka roa voalaza ireo hita eto dia manana fanetren-tena. Kyrosy, ankoatry ny maha mpanjaka azy, dia manana laza koa naharesy fanjakana lehibe dia Babylona. Hita eto anefa fa manery tena izy. Mitovy amin'izay koa Jesoa, na dia Zanak'Andriamanitra sy Mpanjakan'ny mpanjaka aza, dia tena manery tena ry havana. Tokony ho izany koa ny toetran'ny mpanompon'Andriamanitra. Koa ny fanetren-tena, araka izay ambaran'ny Soratra Masina ao amin'ny Petera voalohany toko fahadimy andininy fahenina manao hoe, Koa amin'izany, manetre tena ambany tana-maherin'Andriamanitra mba hanandratana anareo amin'ny fotoana androny. Izany ry havana. Ny tokony ho toetran'ny mpanompon'Andriamanitra ihany koa ry havana dia izao, mahitsy. Ary izany voalaza amin'ny andininy fahefatra. Ny mahitsy dia araka ny tokony ho izy, tsy miolakolaka, tia rariny, araka izay ambaran'ny Soratra Masina. Izany ry havana ny toetran'ny Mesia eto. Ry havana, olana iray lehibe miteraka ny fikorontanan'ny fiarahamonina ao amin'ny tanàna sy ny firenena iray ny tsy fampanjakana ny rariny. Mihantona eo ambonin'izany ny herisetra amin'ny vatana sy akolaka, raha tsy hiresaka afa-tsy ny vonoan'olona. Koa rehefa ny mpanompon'Andriamanitra no tsy hampanjaka ny rariny dia saintsaintsika hoe mbola hitombo hatrany ny tahan'ny herisetra eto Madagasikara. Mampandini-tena izany ry havana. Izany tokony toetra mpanompon'Andriamanitra izany. Manery tena, mahitsy. Raiso izany ry havana ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Ndeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra ny mofon'aina nomenao anay izay milaza ny tokony ho toetra amin'ny mpanompon'Andriamanitra, dia ny fahaizana manery tena, mahitsy amin'izay atao. Mivavaka ho an'ny fijoroan'ny Fiangonana amin'ny fahamarinana eto amin'ny firenena izahay. Tompo ô, sitrano ireo marary ka omenao fanantenana. Tohano ny asa fitsaboana. Ampaherezinao izay azo manjo ary vonjeo ny marivo sy kola ary ireo sahirana. Tahio ny fihazakazahanay amin'ny asa aman-draharaha, ny fianarana, ny tokantrano, ny fikasana tsara rehetra. Ny vavakay dia ataony amin'ny anaran'i Jesoa Mpamonjy anay, izay efa nampiandrinay koa ny vavaka manao hoe. Rainay ao izay any an-danitra, hohamasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Aza manana inona na inona, fa aoka ny fivavahana sy ny finoana mbamin'ny fisaorana no entinareo manambara fangatahanareo amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Ary ny fiadanan'Andriamanitra izay mihoatry ny fahalalana rehetra hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.